Dia faly mirabatsika rehetra indray an amin'izao fotoana izao an, raha hiaraka hijery an'i Kristy indray isika, hianatra momban'i Kristy indray isika, mba hitombo amin'ny fahalalana azy, ahatonga fiadanana ho antsika, satria arakaraka ny hahafantarantsika zavatra anankiray na zavatra roa na telo momban'ilay olona iray namantsika no vao mainka hampifaly antsika. Alao fisaritsaina nge indro ianao, misy olona miaraka aminao, miresaka aminao. Raha miresaka aminao izy, arakaraka ny resahany aminao no hitanao hoe ha, ay ve ty olona miaraka amiko ty dokotera? Ay ve ty olona miaraka amiko ty olona ambony be? Ay ve olona miaraka amiko ty ay zao sy zao sy zao izy? Arakarak'izany no iovan'ny fifandraisana ao aminy. Ary indrindra indrindra raha hitanao fa ilay olona miaraka aminao de te ho namanao, te anana fifandraisana akaiky aminao, dia tena tombontsoa lehibe ho anao indrindra izany. Ary izany tio nataontsika amin'ity dinidinika fiaraha-mandinika ny tenin'Andriamanitra mba hitombontsika amin'ny fahalalana an'i Kristy ity, mba hahitantsika ny tombontsoa lehibe ananantsika amin'ny maha sakaizan'i Kristy antsika, amin'ny maha olon'i Kristy antsika. Ko anio isika dia hijery, satria hijery an'i Kristy amin'ny soratra masina isika, araka ny efa fantatsika teto amin'ny fandaharana ihany ny hoe Kristy no nilaza hoe tsy maintsy tanteraka zay rehetra nanoratanay ao amin'ny lalàny Mosesy sy ny mpaminany ary ny salamo. De anio isika mbola andinika ihany ndray zany a ny amin'i Jesosy ao amin'ny salamo. Alohany zany nefa dia mbola hiara-mivavaka isika. Misaotra anao zay tompo noho ny famindramponao sy ny fitiavanao. Omenao fotoana indray zahay mba hitombo amin'ny fahalalana anao, ary hampianatra anay ianao, hanoro anay ny momba anao ianao, mba hahatonga anay hanana fifandraisana tsaratsara kokoa sy metimety ko hatrany aminao. Ary indrindraindrindra ny hahafantaranay Jesosy tomponay io, fa ianao Kristy tompo mihitsy no nanaiky hanambara aminay ny momba anao, hilaza aminay ny momba anao, ary ny teninao ampelatananay dia manazava aminay ny amin'izany. Ka de misaotra anao zay, sokafy ary ny sainay zao raha hianatra ny momba anao zahay Jesosy tompo, de ho voninahitra sy anaranao anie miandro mpahavelomanay. Amin'ny anaranao no anaovanay izany vavaka izany, amen. Salamo faharoa no hojerentsika, ary raha maky zany isika de eto no azosika ho jerena ny amin'ny hoe lay ireo mpikiomy amin'ilay mesia n'Andriamanitra, ireo mpikiomy amin'ilay mesia n'Andriamanitra. Salamo faharoa, ary eto a dia tiapahatsiaro kely fa ny salamo moa dia tononkira, ary izany no lazana rehefa manonona ny salamo ianao a dia tsy atao hoe salamo toko faha, fa tonga da hoe salamo faha, salamo voalohany, salamo faharoa, salamo fahatelo, fa tsy atao hoe salamo toko voalohany na salamo toko faharoa. Salamo faharoa manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fa rombin'ny folo no vakintsika. Nahoana no mitabataba ny jentilisa ary misaina any hoany foana ny firenena? Ireo mpanjaka ny tany mitsangana ary ny mpanapaka miara-mioko anohitra an'i Jehovah sy ny mesiny ka manao hoe aoka hotosantsika ny famatorany ka harintsika hiala amintsika ny famehezany. Izay mipetraka any an-danitra miomehy ny tompo maneso ireo, de teny azy amin'ny fahavonirana izy ka ampangororo azy amin'ny fahatezerany hoe izaho kosa efa nanendry ny mpanjakako tambonin'ny ziona tendrombohitro masina. Hilaza zava-boatendry aho, Jehovah nilaza tamitry hoe zanako ianao, izaho no niteraka anao androany, mangata amiko de omeko olovanao ny jentilisa ary ny faran'ny tany ho fanananao, ho torotoroinao amin'ny tehimby izy toy ny famaky vilan'ny tany no hanamontsa mitsanana ho azy. Ary amin'izany dia hendre ianareo ry mpanjaka, minoanatra ianareo ry mpitsaran'ny tany, manompo an'i Jehovah amin'ny fahatahorana ary mifalia amin'ny fangovitana. Manoroa ny zanaka fa ndra ho tezitra izy ka ho very ny an-dalana ianareo, fa vetivety
dia rehetra ny fahatezerany sambatra izay rehetra mialoka aminy. Raha mamaky zany salamo zany sika ry havana dia mahasary an-tsaina to olona efatra samihafa no miteny ao anatiny zany salamo zany. Misy olona anankiray mitazana, ary raha mitazana izy dia mahita tabatabanyolona maro, eritreritry ny firenena maro, eritreritry ny mpanjaka maro, maninona ireo mioko anohitra an'i Jehova sy ny Mesiany. Ary mazava loatra fa azontsika lazaina avy hatrany fa zavaniseho teo amin'ny tantaran'i Jesosy zany, satria iza moa ny Mesian'Andriamanitra? Jesosy anie io Mesian'Andriamanitra io, e Jesosy io. Ny zavatra hitantsika raha teto ambonin'ny tany Jesosy ka ny asa teto ambonin'ny tany dia ny tabataba nanohitra azy, na ny mpanjaka, na ny mpanapaka, na ny vahoaka nanohitra azy. Ary ny zavatra izay nataony aza dia namono azy teo amin'ny hazo fijaliana, satria didi mpanjakana no nampamonoana an'i Jesosy, ary ny mpanapaka tany Jerosalema ihany no nanohitra azy niaraka tamin'ny vahoaka. Ary de tena tanteraka teo amin'ny fiainan'i Jesosy mihitsy izany, ary noho izany dia azontsika lazaina hoe ity salamo ity dia salamo milaza an'i Jesosy, na dia tsy nahafantatra aza ny mpanao salamo raha nanoratra an'izany, fa de tahaka ny nanoratra fotsiny amin'izao izy, hitatsika kosa fa tena faminaniana ny amin'i Jesosy tompo izany. Mbola zava misy mandraka androany ry havana, na mpanjaka, na jentilisa, na mpanapaka manohitra an'i Jehova sy manohitra an'i Jesosy. Izao manko ny marina, na iza na iza manohitra an'i Jesosy de manohitra an'Andriamanitra izy, satria tsy tonga tetỳ an-tany Jesosy raha tsy ilay Mesian'Andriamanitra izy, lay nirahin'Andriamanitra izy, lay voahositr'Andriamanitra izy. Ary noho izany raha misy manohitra lay voahositra de manohitra lay nanositra azy izy. Izany ny zavatra hitantsika eto. Ary eto amin'izao tontolo izao dia mbola be dia be ny olona manohitra an'i Jesosy. Hoy isika hoe tantara tany Jerosalema ihany zany mandraky tiany androany, na dia eto Madagasikara aza, na dia eo aza ireo fiangonana marobe isan-tanàna sy isam-bohitra, dia mbola be lavitra ny olona manohitra an'Andriamanitra sy ny Mesiany eto amin'ny firenentsika. Mitabataba ny olona manohitra ny Mesiany izy. Ary inona no ambarany hoe aoka hotosantsika ny famatorany na ny kifehiny no azo ilazany zany, ary haritsika hiala amintsika ny famehezany. Izao manko nolazain'ny olona tsy fantany fa kifehim-pitiavana aneny na ny rana ilay zanak'Andriamanitra teto tany. Inona ny antony? Kifehim-pitiavana hitaonany olona hiavana indray amin'Andriamanitra, izany eneny na ny rahanan'i Jesosy teto hoe, nefa tsy eken'ny olona zany, tapahan'ny olona zany. Ary dizy hoe ary itsika hiala amintsika ny famehezany. Everin'ny olona manko fa rehefa fatatry ny fitiavan'Andriamanitra ny olona de mijaly izy. Ary moa tsy zany ve ny zavatra hitantsika? Ianareo koa de zao mivavaka lava zao de tsy mba misy fiainana mihitsy ngany ianareo. Ary ny olona ny fikofehim-pitiavan'Andriamanitra, tapahin'ny olona zany, tsy eken'ny olona zany, ary zany mbola misy mandraka androany, mbola misy zany. Ka eto ary ny zavatra zay niseho teo amin'ny fiainan'i Jesosy tamin'ny tsindrarain'ny olona azy, ny tsindrarain'ny mpanjaka sy ny mpanapaka azy, fa izay de mbola misy mandraka androany zany, na mpanapaka na vahoaka entina, de mbola be dia be no manohitra an'i Jehova sy ny Mesiany.
fantaninadiny hoe isan'ireo ve aho ary isan'ireo ve ianao. Fa ny ataon'ireo ny fanoeran'ireo dia izao, ny tsy fandraharahainy intsony ny fitiavan'andriamanitra ny fehompitiavan'andriamanitra ary ny ialany tsy eo ambany ny baiko ny fitiavan'andriamanitra, ny alany tsy eo ambanin'ny lalàn'andriamanitra. Everiny fa manelingelina ny atanorany zany, manelingelina ny fomban-drazany zany, manelingelina ny zavatra taony zany, ka de tapahany ny fandraisany amin'andriamanitra. Olona iray mahita ny zavanisy dia ny fanoeran'ny olona, fanoeran'ny mpanjaka an'andriamanitra sy ny mesiany. Nefa mahatazana zavatra hafa koa io olona mitazana io, ka mahita ny zavatra amin'iseho any an-danitra ary mahare an'andriamanitra miteny. Zao no hitan'ilay olona tamin'ny fahitany izay mipetraka any an-danitra miome ny tompo maneso ireo, dia hiteny azy amin'ny fahavinirana izy ka hampangororo azy amin'ny fahatezerany. Hitany fa ireo olona manao tsinotsinona an'andriamanitra ireo, ireo olona maneso, ireo jentilisa misaina, ireo firenena misaina ny fanoerana an'andriamanitra sy ny mesianyireo, dia iomeheza an'andriamanitra ireo, esoin'andriamanitra ireo. Na iome azany ianao ety ambonin'ny tany, na tsy andraharahan'andriamanitra ianao, na tsy na de tsy hevitra mihitsy ilay mesian'andriamanitra ny rahany ianao, tsy manova ny mahandriamanitra an'andriamanitra anie zany, tsy manova ny mahandriamanitra an'andriamanitra izany. Miome fotsiny andriamanitra. De mba eritrereto nge, mipetraka eo ambony sezy ianao de miondrika amijery, de mahita vitsika kely be deibe ianao. Ary reo vitsika kely be deibe ireo de miteniteny ratsy ianao reo vitsika ireo, manesoneso anao reo vitsika ireo, manao teny tsy mandraharahanao reo vitsika ireo afaka miteny. De inona no eritrereto ntsy ony edre reto vitsika hitsarako fotsiny tony ireo de maty, tsisy dikany amiko akory ianareo. Ary izany ny voalaza eto, any an-danitra andriamanitra mijerika miome. De izao izy hiteny izy, ary eona ny teniny, izaho efa nanendry ny mpanjakako tambonin'izyona tendrombohitry masina. Izao ny teniny tany an-danitra. Hitan'ilay olona tamin'ny fahitana sy nampahafantari ny fanahy azy, Jehovah no efa nanendry ny mpanjakany tambonin'izyona tendrombohitry masina. Iza moa io? Zionane ao tendrombohitry Zionane ny misy an'i Jerosalema. Ary ao Jerosalema ne na niazaka zany ny nilazan'ny olona hoe hosana ho ny zanaka Davida, isaorina ne ny mpanjaka zay avy amin'ny anaran'i Jehova. Ary tena nitanterahin'andriamanitra tokoa zany, fa teo amin'ilay toerana nanesonan'i Jesosy ihany koa nefa nanambarana azy ho mpanjaka avy amin'andriamanitra. Azon'ny olona taony ny manohitra ny mpanjaka sy ny mesian'andriamanitra, fa ho avy ny andro hiteny andriamanitra ary manamafy izy eto fa izy nefa nanendry an'i Jesosy ho mpanjakany, izy nefa nanendry azy ka natiana na tsy tiana, de tsy maintsy ho mpanjaka Kristy. Ary tokony ho fantatry ny rehetra zany, azontsika atao ny anao tsinotsinona an'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Nataon'ny olona tokoa ny zany tany Jerosalema, nanao tsinotsinona an'i Jesosy izy, ary nitapahany mihitsy ny fiarahana amin'ny tompo nahatonga an'i Jesosy itomany hoe ry Jerosalema, ry Jerosalema, zay mamony ny mpaminany zay ranao aminao, raha mba fantatrao mankony amin'ny fiadanana zay nentiko, saingy izao miafina aminao zany, nitomany an'i Jerosalema Jesosy, satria mpanjaka no laviny izy, mpanjaka natao tsinotsinona izy. Izao anefa to hita n'ilay mpanao salamo, Jesosy miteny, milobava. Ilay mesia izay no lavina, ilay mpanjaka no lavina, dia nilobava izy. Ary zao no teniny, to teniny Jesosy no azontsika andraisana azy, hilaza zava-boatendry aho. Jehovah nilaza tamiko hoe zanako ianao, izaho niteraka anao androany. Ary moa tsy tena marina ve zany fa raha natao batisa Jesosy tamin'ny renirano Jordana dia nisokatra ny lanitra, ary nisy feo avy any an-danitra nanao hoe ity no zanako malalako izay sitrako, izy no ianoy. Raha niakatra tao amin'ny tendrombohitry ny fivantare izy ka niseho taminy mba hampahery azy hiatrika ny ady mafy ny Kolgota i Mosesy
sy elipa aminany. De izao ny teny re, itino zanako malalako zay sitrako izy no enoy. Ary rehefa nomboana tamin'ny hazo fijaliana Jesosy ka maty izy, nahita ny zavanyseho teo le miaramila araiky nanao hoe marina tokoa fa zanak'andriamanitra io lehilahy io. Jesosy tompo eto de totazan'ilay mpanao salamo hoe miteny mihitsy izy ka milaza hoe zanak'andriamanitra aho. Ary misy teny anankiray zay nambaran'andriamanitra taminy, nambaran'andriamanitra tamin'i Jesosy araka ny asehony eto, dia tokony men'andriamanitra azy mangataha amiko de mekolovanao ny jentilisa. Raha tianao mangatahako de olo mekolovanao ny jentilisa. Mitaraina mafy tokoa ny tompo mba tiany ny hamonjena zao tontolo zao, ary nitady lalakafy izy mba hahazoanao mamonjy zao tontolo zao tsy mandalo amin'ny hazo fijaliana. Kanefa tsy misy hevitra fa te hamonjy zao tontolo zao izy, tia ny olovany izao tontolo zao, satria efa lasa teny ampelatanany satana, efa lasa mpa andevon'ny satana zao tontolo zao. Nalahely zao tontolo zao Jesosy, dia nifanaiky tamin'ny rainy izy fa hangataka izao tontolo zao ho an'ny holovany indray rahatr' izay. De hoy Andriamanitra hoe meko holovanao tokoa ny jentilisa, holovanao izy hatrany faran'ny tany mihitsy aza no fanananao. Moa very havana, tsy izao tontolo zao ve no nitiavin'Andriamanitra ka nanolorany zanany? Ary raha hanatolo ny zanany ho antsika dia hanjary lovan'i Kristy ianao. Ary izany no nitanterahan'Andriamanitra tokoa teo amin'ny fiainan'i Jesosy, satria nangataka tamin'ny rainy izy ary ny fangatahany dia nataony hatreo amin'ny fialahanaina aza, ka nilazany hoe raha eo mamelany heliny fa tsy fantan'izay ataony. Fa tia ny olovany manko izao tontolo izao mpanota sy mpiodina, reo jentilisa mitabataba ireo, ireo vahoaka amin'nysainany hoany foana araka ny voalazanyireo, reo firenena sy mpanjaka sy mpiodina amin'ireo, nangatahany olovany ireo, angatao amitry hoy ny tompo de homeko anao ireo hoy ny rainy. De nangataka tokoa ny tompo ary isaoron'Andriamanitra fa avy amin'ny tany samy hafa eran'izao tontolo izao ankehitriny, dia marobe ny olombavonjy tonga lovan'ilay zanak'Andriamanitra nangataka tamin'ny rainy hoe ray o mamelany heliny fa tsy fantan'izay ataony. Ny zavatra ataony ko nefa ho izy de zao: ianao lay zanako nangataka tamitry mba holovanao ny jentilisa efa nomeko anao zany, de zao koa noho izy hotorotoroinao amitehimby izy toy ny famaky volan'ny tany no hanamontsy amitsanana ho azy. Tehimby ho avy zany, ho avy zany. Fa am'izao fotoana izao dia tsy mbola tehimbino eny an-tanany fa tehim-pitiavana, tehim-pitiavana hanafaka anao. Nitsorakazonao sy ny tehinao ireo ny mahafatahotra ahy hoy Davida, ny tehin'ny mpiandro io ndro mbola eny ampelatanany, fa tsy mbola tehimby fa ho avy zany. Ary ilazany mihitsy aza hoe ireo rehetra tsy nety nanjakako ireo alaovy ka vonoy eto anatrehako, ho avy ny fitsarana ary entina manambara sady an'ilay Kristy hitsara izao tontolo izao zany. Nahoana, nahoana no tsy anaiky ny fitiavany ianao fa hiandro ny fahatorotoroana? Tsisy fanafany intsony anie rehefa tonga le baiky hoe mialahy eto amin'ny mpanao meloka. Enganie, ka tsy ho isan'izany ianao. Rehefa avy eo ilay olona nitazana ihany, nitazana ny mpitabataba reto, mpanjaka mitabataba reto, reto firenena mitabataba reto, ka nitazana tany an-danitra izy nahitan'Andriamanitra ny teny hoe efa nanendry ny mpanjaka koa, de nahitan'i Jesosy izy nanamarina hoe tena zanak'Andriamanitra ho avy ny tehimby, dia nitodika izy nijery nyreto mpitabataba ireto ary zao niteniny tamin'ireo olona ireo. Ary amin'izany dia endre ianareo ry mpanjaka ary minoho anatra ianareo ry mpitsarany tany. Oka re ajanony ty tabataba anareo ty, ajanony ty fiodina anareo ty, fa ilay mesia ny salamo faharoa de ho avy izy amin'ny mahampanjaka mitondra tehimby azy. Dia nekehitriny re ry mpanjaka ny tany eo, ry mpitsarany tany eo, aza mioko intsony anohitra ianareo. Fa izao noho izy manompoan'i Jehovah amin'ny fahatahorana, mifalia amin'ny fangivitany eo anatrehany ary manoroa ny zanaka, fa ndra ho tonga izy
ka ho very any an-dalana ianareo. Vitivity dia rehetra ny fahatezerany. Misy anieny farany ko dia ny ankehitriny hoy ny mpanao salamo. Dia ny ankehitriny izy, ry mpanjako, aza mitabataba intsony re, aza manohitra intsony re, ry mpanapako, ry mpitsara ny tany ô, miverena re ka ekeo e, ekeo ny anompo an'i Jehovah amin'ny fahatahorana. Ary mifalia aza ianareo raha mangovotra eo anatrehany satria ny fangovita anareo eo anatrehany dia mahatonga anareo tsy hiaran'ny fitsarany. Manoro ny zanaka, zany hoe aoka hiavana amin'ny zanaka ianareo, aoka hiavana amin'i Kristy ianareo, aoka ianareo hanatona an'i Jesosy Tompo, aoka ianareo handray azy hoe ty tokoa ilay zanaka mahalala an'Andriamanitra ny rainy, iaino azy tokoa aho, ankatoa azy tokoa aho, hanatanteraka ny teniny tokoa aho, izany no tiany atao aminao. Inona no antony? Mba tsy ho very any an-dalana ianao. Izany no antony mba tsy ho very any an-dalana ianao. Ianao mihevitra ny tenanao fa hainao atao no mandeha amin'iny lalana iny. Lalana mbola tsy fantatrao ne ny ho davinao raha ampitso e. Na ny rafaka adiny ray aza lalana mbola tsy fantatrao no andehananao. Marina fa hoe ngamba lalana makany ampiasanao. Efa fantatrao le lalana hita maso fa ny fiainanao, ny lalam-piainanao tsy fantatrao zany. Ary milaza aminao aho fa marina mihitsy ny tenin'i Jesosy hoe izaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy olona makany amin'iray hafa tsy amin'ny alalako. Raha tsy mandeha amin'ny lalana ianao de ho very, satria misy lalana iverin'ny olona ho mahitsy nefa mivarina makany amin'ny fahafatesana ny efarany. Ankehitriny hoy ny mpanao salamo, manoroany zanaka, maneke an'i Jesosy, manatona azy, aoka hiaraka aminy ianao, aoka hifankatiny aminy ianao, aoka hiresaka aminy ianao, aoka hifampidinidinika aminy ianao, ho tena sakaizany ianao. Fa raha tsy zany de ho very ianao. Ary ambonin' zany, vetivety de rehetra ny fahatezerany. Ho avy tokoa anie zany, vetivety de rehetra ny fahatezerany. Raha ny soratra masina anjerena ry havany amin'ny hoe vetivety, raha tenin'Andriamanitra io de hoe andrasy loha vetivety, ny arivotaona amintsika ane ka heritaona aminy. Koa raha ohatra zany Andriamanitra milaza hoe vetivety, angamba ray minitra aminy zany fa firy taona amintsika. Ary noho izany dia ny vetivety amin'Andriamanitra de hotsika aizako fa vetivety efa ovinany na noratany salamo io vetivety ho isika. Tsarovy ry havana, tsarovy. Fa irehetra tokoa ny fahatezerana ndray androany. Irehetra zany ray androany, na tiany olona zany na tsy tiany olona zany, voalaza fa irehetra ny fahatezerany. Amin'izay fotoana izay na mirehetra aza ny fahatezerany, iza ihany no sambatra zay rehetra mialoka aminy, re olona efa niavana taminy, re olona efa nanompo an'i Jehovah tamin'ny fahatahorana, re olona efa nifaly sy nangovotra teo anatrehany, re olona efa nanoroka ny zanaka ireo, ireo olona ireo ho sambatra ireo fa tsy mba hiaran'ny fahatezeran'Andriamanitra. Ireo kosa de ilazany hoe tsara zany ry mpanompo, tsara sady mahatoky, nahatoky tamin'ny kely ianao ho tendreny ho mpanapaky ny be midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Ry havana, ny salamo faharoa ary de salamo manambaran' Jesosy ihany ko, zay no toerin'ny mpanjaka sy ny mpanapaka ary ny jentilisy. Kanefa natsangan'Andriamanitra ho mpanjakany sy nataony hoe zanaka ka notolorany izao tontolo izao satria efa nangataka izany taminy. Izao anefa torohevitra ho an'ny mpanjaka sy ny mpitsarany tany, aoka hiverina hanompo an'Andriamanitra ary izy ireo, aoka hiverina hanaiky an'i Jesosy izy ireo, hanoroka ny zanaka izy ireo. Fa raha tsy izany de hilatsaka ny fahatezerana hisy ny fitsarana. Fa ianao kosa izay efa niainao an'i Jesosy, nanoroka an'i Jesosy, niaraka amin'i Jesosy, natahotra an'Andriamanitra, nanompo an'i Jehovah tamin'ny fahatahorana sy ny fangovitana, de ho sambatra ianao satria izy no hoaronao, izy no hombanao. Koa engany ery havana no fahafantaranao ilay mesia no lavina voalaza ny salamo faharoa, de ahatonga anao hanatona azy kosa satria io ilay Jesosy zanak'Andriamanitra, ilay nosora no mpanjaka, io ilay zanaka vonina hiara-dalana aminao na de mbola tsy fantatra ho aza ny lalam-piainana izoranao, satria azo antoka ny miaraka aminy. De ho voninahitr'Andriamanitra ny fiovan'ny fiainanao hiaraka amin'i Jesosy Tompo noho ny fahalalanao. Ilay mpanjaka no lavina nefa zanak'Andriamanitra hitaridalana anao ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Ivavaka isika. Sambatra loatra ny fonay raha io.
tena manazava ny saina mihitsy ny fahafantarana ny teninao. Tena tsaronay fa sambatra izay manana n'izany teninao izany, izany fahamarinina rehetra rena izany ny de tsy ho fantatraina ana amin'ny boky aiza na amin'ny boky aiza, ary na de hoe hiakatra any amin'ny abakabaky ny lanitra azy zay mba hianatra, tsy hahafantatra izany zahay raha tsy mandinika ny teninao. Koa de misaotra anao zahay noho ny fanananay ny teninao dia ny baiboly zany, izay mampianatra anay isan'andro isan'andro ny lalana tokony hizoranay. Mangataka aminao zahay Tompo mba tsy hanohitra anao zahay Jesosy, na iza na iza na andre zao teninao zao de tsy hisy hanohitra anao, na mpanjaka izy na mpitsara izy na mpanapaka izy na olontsotra izy, de tsy hisy hanohitra anao intsony fa ankatony teniny mpaminany hoe manorony zanaka, ry mpanjaka ny tany o, ry mpanapaka o, ry mpitsara ny tany o, minomanatra ianareo ka manompo an'i Jehovah. Tompo mba ankatoy izany ny olona rehetra, indrindra ny mpitondra ny manam-pahefana mba hiadana ny tany sy ny firenena. Angatanay amin'ny anaranao Jesosy Tompo izany, ho voninahitra ao ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masino hatramin'izao sy mandrakizay. Amen.